Samy gasy! Samy gasy! Samy gasy! Samy gaigy! Jean Goudron le dada, manaiky marina ve enao fa hampakatra vady an'i Rabôfy? Fa tena zany marina ve ny anaranareo e? Ohatran'ny manahirana be. Fa ny anarako ve ny hanambady anazy sa za e? Fa ohatran'ny mafanafana be koa ty. Shh! Tsy hamasiniko ty a! Teneno! Hay! Rabôfy tia vola! Ry tia vola! Manaiky marina ve ianao fa hitia an'le dada na an-karatsiana na ny haratsiana na am-pifaliana na orona na sery na ady lava dia hitia anazy fa tsy hivadika mandrakizay? Tsoriko aloha fa vola no itiavako an'io an! Dia efa apetrako aloha izay. Dia eto koa hiteny anazy hoe tia anazy mandrakizay, fa za tsy miteny hoe tsy hampirafy anazy mandrakizay an! Dia efa apetrako koa izay. I Ramalala angamba io tarehiny io. Efa niafy ihany aho fa tena tsy vitako. Ka izay ilay haratsiana. Mariazy anie ty ataonareo ty e! Eny e, fantako fa fety. Izay mihitsy an no safidiananay hoe aty an-trano aty no anaovana an'ity raharaha manga ity. Dia ny mpanotrona rehetrarehetra efa nalefa any amin'ny hotely any daholo, any zareo no miandry. Ka ity zavatra ity anie mila vavolombelona e! Aiza ny vavolombelona? Fa itony angaha biby? Rabôfy a! Fa tsy hitan'itony angaha io mpanampinay io? Ny kadradraka koa ato feno. Afaka manao vavolombelona tsara, sady reo miaraka hiaina aminay eto fa tsy firoforon'olona rehetra aty. Tena 80 taona ny niainako teto a! Tsy mbola nahita mariazy ohatran'ity aho. Ka izay le atao hoe miavaka. Hay! Tonga dia dinganina zany. Tonga dia eo amin'ny fanoloram-piainana tsika izao. Porofoy aminà samy mpanampinareo io ary amin'izany kadradraka marobe ataonareo izany fa tena mifankatia marina nareo amin'ny alalan'ilay peratra. Oay! Aiza ilay peratra? Aiza marina ny peratra? Namidiko e! Samba taiza mihitsy ty ramatoa ty? Ka efa ela koa iny tato e! Dia sao dia arefesina dia namidiko mora. Fa dia nanina losa roa. Le za raha vao mitady angeriko, le misy an'le maintimainty be reny, mba noharako nosasana tamin'ny pain de verre fa tsy afaka. Aa! Tena mariazy hafahafa ty ka! Ary ohatran'ny efa tsy akanjo mariazy anie zany anaovany zany f'efa moustiquaire! An! Fa sao dia efa samy mariazy koa ary ty fa tonga dia ady amin'ny moka! Ie! Ady amin'ny moka lahy mihitsy! Raha azoko tsara zany dia namidinareo koa ny akanjo mariazy! Voilà! Ary tony mahay maminany a! Zany no manaporofo fa efa namidiko hatramin'ny fitiavanao rangahy ty a! Dia izao, aleo hijanona! Za tsy mahavita manambady anao tsony! Be procédure be tsy. Inona tsara? Za aza alainao baraka a! Ny olona rehetra efa miandry anareo any amin'ny hotely Morakaly. Dia zao hoe ajanona indray? Tsy maintsy vadinao izy! Ary toa za ndray ka ho nantony? Io ilay vataka mazoto anao e! Aleo handeha fa tsy. Rabôfy! Raiso anatra ry sia. Dia rehefa hifidy vady ihany an, dia olona tsara toetra fidiana fa tsy tsara tarehy. Olona vonona hitia an'se sy matotra indrindra ny ara-tsaina. Dia izao koa, tsy hoe vehivavy izay hitanao eny an-dalana dia hoe ho anjaranao avokoa. Dia mba mahaiza mitia olona iray. Ny atao hoe fitiavana koa dia mitia na hatramin'ny kilema ary. Fa ny anazy teo izao, ny tarehinao ity mihitsy angamba no mety nampihemotra anazy. Ary sao dia mba mazoto ho vadiko roky? Inona akia ny idirako? Nitsoaka daholo. Ny fanambadiana ry se tsy azo terena. Io koa tsy kilalao na micro ko testena. Fa mila fahavononana, dia ny ara-batana, ny ara-tsaina ary ny ara-panahy. Tegna raha vehivavy ianao tonga dia nalaiko vady. Ah! Courage ry se a! Aa! Raha nandinika aho dia aleo atao ihany ny mariazy ka! Ohatran'ny tsy vitako za ve ny antoka jiro za ny antoka rano za ny antoka hofan-trano, sakafon-jaza rehetra hum tsy vitako ihany ka aleo tsy aleo atao ihany ny mariazy ka tsy maninona na maty antoka ahako. Za tsy mahavita tsony! Ary le dada? Ny vola koa samy mba mahavita anao tsony! Hay! Ho hitan'i Tony aho fa dasako varatra! Samy gaigy.